Faly miarahaba antsika rehetra rehetra. Raha hoe mamboly kafe tsy voatery atao eny amin'ny tany midadasika fa raha tsy manana tany ianao dia ataovy amin'ny pot ohatr'izao. Mila pot ngeza. Ho anareo izay hanao amin'ny pot, atoronay anareo ny teknika maimaimpoana fanaovana an'ilay izy. Jereo zao ny anay ity kafe herintaona io a. Kafe herintaona io, tamin'ny herintaona io no nambolenay a. Efa herintaona io a, jereo ny haavony a, efa misy iray metatra mahery. Ary a, jereo fa efa manomboka manome voany io amin'ity taona ity. Jereo, efa manomboka hanome voany io amin'ity taona ity. Efa manomboka hanome voany io amin'ity taona ity. Tsy manahirana mikarakara azy, mandeha tsara. Jereo mandeha tsara ilay izy. Ny anay zao ity tsy nisy traitement na anankiray ary, fa raha tiana ho tsara izy a, traitena biopesticide kely. Rehefa mividy ianao mihoatra ny 100, atoronay anao ny fomba fitraitena azy. Fitana be dia be dia fenoy ny tokotany fa tonga dia milay io. Zay fa mirary soa daholo.